Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 8 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 9 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana avy ny avin-dranon-drano, na izany aza dia entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, adinina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonjana Anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Isalon-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adinam-panoza ranomasina, avo ny onja adinina ny 0,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahoina mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, avo ny onja, anodidina ny 0,5 metatra.